Cette semaine, la là, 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 oui, on doit faire bon, il faut appeler les équipes, on fait un officiel. Et si on a tout le temps, on va se mettre en train de faire un peu de temps, on va se mettre en train de faire un Et misy moa izany tena iraisana ny hoe ny fanitarana ny lycée vao vita teo. Izay anisany teny iraisana dia ny jiro an-dalambe dia ny bassin dia ny rano fisotro madio. Izay ny teny iraisana fa misy ihany kosa ny tena mampiavaka ny fokontany tsirairay avy. Ao ohatra mangataka barazy. Dia ny tenantsika izany matoa ny atrika an'ilay fifidianana dia efa niresaka tamina mpandraharaha. Anglisy ka raha toa ka mety le taratasy rehetra atao dia amin'ny volana mars 2016 no anao financement amina million de dollars ireo mpandraharaha ireo zany izay mpandraharaha tsy miankina amin'ny fanjakana fa hoe an'olo tanana ny anisan'izany ny commune Ampitatafika raha ny tena tanjony moa dia hoe Madagasikara satria ngeza be amina milliard de dollars le enveloppe dia mba nangataka ny commune Ampitatafika azo ampahany ao anatin'izay izay tsy midika hoe tsy misy mpamatsy volava fa mametraka indray mandeha ilay fifampitokisana eo amin'ny fanjakana aloha dia eo amin'ny atao hoe mpiara-monim-bonantoka izay ilay hoe mitady an'ilay partenaire teknika financier ny commune dia miainga avy amin'ny filan'ny vahoaka ny entina nanatanterahana amin'ilay fotodrafitrasa fa ety ampanomboana aloha izany dia miaraka amin'ny atao hoe ny ekipa izay nitsongaina tao anatin'ny maro ary manana ny maizy azy daholo satria misy sehatra hipetrahany tsirairay ary voasolo tena na ny mibahany eto Ampitatafika satria ny tatsano maro nisy eto dia eo ihany koa ny resaka fampianarana. Ny tombony aloha izany dia hoe ny vavolombelon'ny banga moa dia ny mpiasa moa dia mibanga voavadika efa ny fidiram-bola eto amin'ny commune Ampitatafika dia tsy ampy mihitsy ampidiona anazy fa ireo mpiara-miombonantoko ireo izany no manampy ny commune Ampitatafika. Zareo dia mila fampatokisana hoe ilay volana tolotra mba lasa inona marina dia nampahitana azy hoe raha nangataka izay nanaovana éclairage public ka nomenareo tonga dia lela vola mivaingana amina ataontsika hoe centaine de millions d'ariary dia tonga dia naseho azy hoe reto ilay fotodrafitrasa nangataka fanampiana hoe hividanana tômôbila ny commune Ampitatafika 4x4 dia tonga dia name ihany koa zareo dia naseho azy izany hoe ilay porofo mihitsy izany miaraka amin'ny jiro miaraka amin'ny kera ireny international dia misy fepetra moa izany dia arahany ireny fepetra ireny. Ny antoka lehibe dia izao hoe ny tsara tatana le vola mivoaka ary arahana porofo dia hitany vahoaka koa ary tsy mivoana amin'izay nangatahana ny anaovana an'ilay vola dia atreto aloha raha ohatra ka fitondrana maromaro zao nefa niara-ny asa tamin'ny tenantsika teo ny fitondrana nitaritin'ny filoha Marc Ravalomanana dia avy eo nandalo ny tetezamita dia ankehitriny mandalo ny filoha Iera Jaunano Mampiana efa name fanampiana ny commune Ampitatafika daholo ireo tota telo tota ireo dikan'izay dia izao le olona mihitsy aloha ny jerevan'le mpame vole hoe afaka atokisana ve dia izay no amafisina izany ho an'ny mpamatsy vola rehetra na ny eto toerana na ny fanjakana fohibe na ny andro velany fa dia mahazo mandry vony vato fa dia ataoko toy ny lay ny tantanana teo aloha ihany ny tantanana ny commune Ampitatafika.